Fotoanan'ny tantara eto amin'ny RDB. Atolotry ny Radio Don Bosco anao anio ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Manitsakitsaka. Nosoratan'i Raminsoa Jacques Aimé. Ho lalaovin'i Faly sy Rakoto miaraka amin'ny Vanintsoa. Nandray feo sy nanatontosa Bruno Rakotomalala sy Olosoa. Ah, fa ahoana ry bako vololona? Zao anao vao miditry ny trano? Andraso fa misy vaovao mahafinaritra be ho antsika ange ho lazaiko anao e. Amin'ny sivy alina ianao vao miditry ny trano dia vaovao mahafaly inona izany ha? Tsy mino ahy mihitsy nay fa tsy mbola nisy vaovao tsara toy izany mihitsy ho ahy teo amin'ny tokantranontsika. Oy! Ah, fa mba andraso aloha akaina kely ka. Ary aiza izy da? Ah, efa niandry mafy anao teo ry zareo dia tsy andro intsony dia... Efa lasa natory? Ankizy mbola hifoha maraina hianatra ange ireny dia hiandry anao amin'ny sivy alina vao miditry ny trano. Hum. Eh, sady amin'izay indray tsy mba misy filazana mialoha hoe atsy na atsy na aro. Hihi. Amin'ny folo maraina ianao miala ato an-trano. Dia izao ve ianao vao miditry ny trano e? Ka aza tezitezitra eo moa ianao fa henoy tsara ahy e. Tafita tanteraka isika. Tena tafita fa tsy mbola nisy vitana tsara ohatr'izany teto amin'ity tokantranontsika ity hoa. Hum. Henonay ve izany e? Fa ahoana e? Aza maika ianao fa henoy aho. Hitanao, za le niala teto tamin'ny maraina iny a. Dia maninona? Dia nifanena tamin'i Vero aho. Le namako taloha iny e, tadidinao ve? Ah, I Vero e. Tadidiko loatra izany e. Ohatra e. Vero re, le namako somary lavalava mahia iny e. Lava volo be iny izy. Tsy tadidinao ve? Dia ahoana e? Vao nahita ahy izy hoa dia hozy izy hoe, tena ndry mihitsy no tadiaviko fa andao ndry ho entiko any amin'ny talen'ny orinasa henjana. Fa olona tahaka an-dry izao no tadiavin'io tale io. Gaga sy talanjona aho han kanaivo nga ahoana? Hmm. Dia iny ihany nentiny tany amin'ilay orinasa. Dia vao nahita ahy marina hoa ilay tale dia tonga dia voaray aho. Ah, mba mahagaga izany. Amin'izao fahasarotan'ny fitadiavana asa izao ve? Ka ianao nga hoa ahoana? Maninona e? Tsy fahagagana fa tena vintana tsara tsy misy toy izany satria ny karamako hoy Naivo. Maninona? Intelo amin'izay noraisinao. Ah, ah, maninona tsara? Eny hoa, intelo. Sady tsy vitan'izany a. Vao manomboka miasa aho dia efa nomeny karama iray volana. Jerenao anie, jereo, karama iray volana. Hafa indray izany. Ianao nga ahoana? Fa mbola tsy vitan'izany a. Ingahy tale hono no handoa ny hofan-tranontsika sy hiantoka ny jiro sy rano. Aa, ok izay sao manaitra azy dahy eo ka. Ka faly loatra ary Naivo a. Tsy vitan'izay fa Ny asa ampanaovina ahy nge tsy dia hoe sarotra be fa efa nampianariny ahy teo dia vitako daholo e. Eh, dia amin'ny sivy alina vao vita? Aa, efa vita ela fa nentiny sakafo tary amin'ny hotely be tary nge aho io hariva io e. Ay kosa. Dia izay no nahataraiky ahy. Ka raha azoko tsara efa voky izany ianao io. Tena tsy misy fahavokisana ohatr'izany. Ka atao ahoana kosa moa ry Naivo ny handavana an'izany a? Raha fantatro mialoha izany dia tsy nisaiko vary ianao e. Fa nga ianao mbola tsy nisakafo? Efa nihinana ka. Niara-nisakafo izay telo mianaka. Izy dahy rehefa nikipy fotsiny ny masony. Fa hono ary Naivo a? Hmm. Toa ohatran'ny tsy mampiraika anao akory hoa ity mana be latsaka avy any an-danitra ity e. Tena ho tafita anie isika ry Naivo e. Asa raha azonao tsara izany. Nefa toa mampamaloka anao. Ah, tsy hoe inona fa efa miakatra ny torimasoko izany dia... Dia tafandria mandry ary e. Tonga. Eh, avy zanany izany. Efa matory angaha izy da? Ohatran'ny hoe tsy fantatrao ny ora fatoriany e. Ato ato aloha dia tena ho tara fodiana foana e. Misy an'ireo vahiny vazaha ireo nge tonga ao amin'ny orinasa dia tena alina be foana vao mody e. Arono ary bako vololona. Hum, aza resahana fa tena torovana be aza eh, Tsia, fanontaniana kely fotsiny no apetrako. Lasa mifoka sigara nga ianao io? Tsy mbola mifoka aloha izao e. Izay aty atsy aoriana no tsy haiko. Fa ahoana? Maimbo sigara be mihitsy anie ny takolaka ao e. Ka mifoka sigara daholo izy mianakavy ao e. Ireo vazaha indrindra indrindra. Ny tale koa moa vao maika loza. Ay tonga ianao. Eh, tonga soamatsara. Fa angaha tsy raharaha be vao tafala tao e? Fa ahoana indray e? Tafajanona daholo izay mianakavy fa misy entana be dia be alefa any andafy. Dia nibata entana koa izany ianao io? Manara-maso kosa e! Humm, lalina koa izany e! Noheveriko fa nibata entana no nampisy an'ity menamena be eo amin'ny tendanao ity. Hum, fa misy an'izany angaha? Loza kosa izany. Hum, izao e, amin'ny manaraka angamba na aleo entinao aty ny lakile dia izay. Eny marina, tena hevitra mety mihitsy izany ka. Amin'izay tsy manakotaba be loatra aho. Aleo izay no atao e. Izay mihitsy. Eh, ka mandrosoa letsy a. Nampiantso aho ny lahy a. Eh, mandrosoa fa za rery no ato e. Hoa dia mipetrapetraha e. Ary maninona lahy zany e? Marary angaha lahy fa toa lasa mivalo mainty be nge ny endrika lahy zany ry Naivo e. Hum, petraha lahy fa misy resaka be ho lazaiko an'lahy e. Ah, ka ahoana inona no omeko an'lahy aloha? Hum, aza misahirana lesy fa efa voky aho. Hum, dia inona aloha ity antso maika ity ity e? Ah, ka zao lesy ry Andry e. Hum. Za aloha tsy marary. Fa elah rery moa no ataoko hoe tena namako sady Eny e, efa ela no niarahantsika. Eny e, efa hatrany am-pianarana nefa isika Ka zay niaraka. indrindra e! Fa elah ve aloha marary e? Elah ve adala ry Andry efa hoe tsy marary lesy ah! Fa zao, Hum. mm, misy olana be lesy ato amin'ny tokantranonay ah. Aa? Fa angaha tsy efa hoe tafita lty ry Naivo a? Eh, diso izany fa tena milentika lesy ry Andry a! Milentika ahoana lty a? Ah, Tsy ho lava resaka amin'lah fa zao ny zavatra miseho e. Hum, mihaino amin'lah ary aho e. Zao lesy e. Eh, tsy haiko moa hoe ahoana no hanombohako ny resaka fa eh, misafotofoto be mihitsy ny saiko. Misafotofoto ahoana lty a? Tena mbola henjana noho ny rivodoza le ty a. Ay, lazao lesy fa mihaino aho. Eh, ka zao lesy ry Andry e. Mm. Inona re ny itenenako azy e? Ah, manitsakitsaka lesy bako vololona zay a. Aa? Manitsakitsaka an'lah ny vadin'lah? Zay ny zava-misy e. Oltia, bako vololona ve no manao an'izany an'lah e? Sao dia mba diso eritreritra kosa lesy elah ry Naivo? Iandry ah, tena resaka marina izany lazaiko an'lah zany. Aiza kosa lesy ah. Efa miteny elah fa tena resaka marina hoa zany. Hum. Hum. Tena manitsakitsaka fotsiny izao e. Tsy tahotra tsy henatra. Ah, izao ary e. Hum. Ananan'lah porofo ve izany sa mbola tombatombanan'lah fotsiny amin'izy hoe miasa dia... Ah, ka efa lazaiko amin'lah zany fa tena... Ananan'lah porofo ve hoa zany? Za manko letsy ohatran'ny tsy mino an'izany hoe baky vololona ve dia mahavita an'izany amin'lah? Nareo anefa hatramin'izay tena mpivady tsy mba nisy olana izany no fijery anareo anie. Eh, tsy mino aho mihitsy le rangahy ty. Ka hatramin'izao aloha dia tena tsy mino aho e. Ka zao ary e. Iny, jerevo reto sary reto. Iny, jerevo tsara. Toa hoe dia hmm, dia izy io, izy io rangahy io. Hay! Io hono izany talehan-dry zareo izany. Mhm. Zao ve dia mpiara-miasa amin'lahy e? Jereo koa ity, io, jerevo. Ka izao kosa ange ry ty e. Olona eo am-perinasa daholo ange ny fijeriko an'izao sary izao e. Raha tena misy tokoa ve izany fiarahany amin'io tale io izany dia asehony an'lah kosa itony sary itony e, sa... Ay, raha mbola tsy maharesy lahatra an'lah reny dia jereo indray ity akanjo keliny ity. Jereo. Reny e, iny. Jereo. Feno an'ireny ao anaty fitoerana akanjony ao. Ny mahagaga anefa dia tsy manao an'ireny izy ato an-trano fa rehefa ilay hoe manao iraka any amin'ny faritany izy vao mitondra an'ireny. Mhm. Ary amin'izay moa miaraka amin'Andriamatoa Tale izy mandeha any amin'ny faritany any ka. Ka ialahy koa angamba tia misavasava ny entana. Diso fihevitra ialahy ry Andry a. Fa inona e? Tsy mila misava ny entana izany aho fa mipetrapetraka eny ambony seza eny ireny. Mhm. Izy moa mantsy tato ato lazainy hoe manao asa any Morondava e, Mahajanga e. Izy daza moa dia gaga mihitsy. Ah, fa hono tokoa aloha ity? Hmm? Manaona tokoa izy da aloha e. Mampalahelo fa dia zay izany no iainany e. Tena malahelo an-dreniny izy satria tsy mahita azy mihitsy e. Eny e, zany kosa aloha e. Nefa dia zay moa ny zava-misy. Indrindra moa rehefa hoe le manao iraka iny izy. Mhm. Tsy mihaona mihitsy izy telo mianaka e. Efa matory foana izy dahy vao tonga ny reniny. Amin'ny folo na amin'ny 11 alina. Indraindray aza moa lesy efa amin'ny iray maraina. Zany ve lty? Zany e. Dia ahoana lty a? Ka zany no iantsoako an'lahy e. Inona mba hevitr'ialahy amin'izao toe-javatra izao? Tena tsy mampino ahy letsy izany ry Naivo ka. Tena mahavariana mihitsy raha tena marina izany ka. Dia mbola tsy mino ihany ve lesy ialahy ry Andry a? Henon'lah fa rehefa tonga ato an-trano amin'ny alina izany izy anie dia ato amin'ny salon izy matory fa tsy ary amin'ny efitranonay e. Ka mety tsy te hanaitra an'lah kosa anie izy izany ry Ka tsy izany fa lazainy hoe mesona be hono aho. Nefa hono izy vizana be mila tonga dia matory. Tssy! Tena mampalahelo letsy izany ka. Marina e. Dia ahoana hozy ialahy e? Ka tsy. Inona mba torohevitra omen'lah? Elah irery mantsy izao no tena mba namako afaka manampy ahy. Eny lesy e. Za nge no lazaiko amin'lah hoe tena misafotofoto be mihitsy ny lohako e. Ary ireto zanako ireto no tena mankarary ny foko. Mimenomenona amiko foana ry zareo nefa dia... Mimenomenona ahoana ry? Ka mitady an-dreniny izy e. Efa mba miezaka manazava amin'izy dahy foana aho hoe mitady vola neny. Mhm. Tena sahirana anefa amin'izany mandresy lahatra azy ireo. Miasa aho any iny dia ahazo akanjo kilalao marobe nareo sy ny lainga isan-karazany e. Mafy lesy ry Andry ny mahazo ahy. Eny lesy e, tsapako tsara izany e. Ah, fa izao kosa aloha e. Mhm. Tsy dia tsara loatra aloha raha ahafahana ny lalainga toy izany ny ankizy a. Ah. Ho poretiko ny reniny hanome azy ireo an'izany zavatra rehetra izany ka. Izy milaza fa be karama ka atao inona fotsiny vola be azony e. Mhm. Fa tena adinony tanteraka ange lesy ireo zanany ireo e. Ka eh, zao lesy ry Naivo a. Mhm. Eh, zao ny hevitra tonga ato an-tsaiko aloha. Ah, ahoana hozy elah? Ah, Hangataka fihaonana amin'i Bako Volonina aloha an! Azon'lah? Ah, hiresaka aminy za lah? Zahay mihitsy. Ny antony dia izao e. Fantatr'lah fa amin'ny toe-javatra sahala amin'izao an, miala tsiny amin'lah aloha an. Eny e. Dia tsy tsara ny mihaino feon-dakolosy tokana e. Azon'lah ve izany e? Ah, tsy maninona mihitsy izany e. Dia ho hitako eo raha tena manitsakitsaka marina izy. Dia ho fantariko hoe inona ny antony. Raha tena misy aloha izany a! Eny, raha izay moa no fantatr'ialahy fa mety. Tsy hoe izay no mety fa tsara ho fantatra ny eritreriny letsy a! Hita eo koa izay fanazavana e! Azon'lah ve izany e? Eny hoa, za anie efa manaiky e! Tena miala tsiny amin'i Andry aho fa tena nampiandry anao ela a! Za mantsy mbola be asa be e! Hum, tsy maninona e! Vao folo minitra fotsiny anie aho no tonga teo e! Eh, dia mipetrapetraha aloha e! Dia inona aloha no sotroin'i Baky Vololona e? Izay ataon'i Andry dia mety e! Fa tena mamerina ny fialan-tsiny re e! Tsy olana hoa! Ah, ramose a! Eny tompoko! Mba omeo kely ranom-boankazo mangatsiaka roa nge izay azafady e! Eh, misaotra! Eny ary e! Hum, ka inona hono ty resak'i Andry amiko? Efa firy taona tokoa moa izay tsy nihaonantsika izay? Tena efa ela marina a! Eny hoa! Tsika sy ianao anie no tsy mihaona fa izay sy Naivo matetika no mihaona e! Fampiantso amin'ny telefaonina foana ry zareo lako. Eny hoa e! Ty ary le izy tompoko ô! Ka inona ny vaovao hatramin'izay ela be izay? Aa, io ary aloha ny ranom-boankazo e! Ah, misaotra ramose a! Misaotra. Tsy maninona ka! Araka le voalazan'i Bako teo an! Firy taona tsy nihaonana tokoa moa dia tena be dia be araka izany ny vaovao e! Izany? Fa ny tena antony niantsoako anao dia mikasika an'i Naivo e! Ah! Mikasika an'i Naivo? Eny hoa! Fa maninona izy no... Ah, diso aho fa tsy dia hoe Naivo irery fa mikasika anareo roa no tena marina e! Andry, fa maninona izay roa e? Hum. Izao aloha e, tsy fombako loatra ny mihodinkodina amin'ny resaka ry Bakivololona. Fa manontany anao tsotra aho ny antony mahatonga anao an, manitsakitsaka an'i Naivo. Hay ve izany. Fa angaha ny resakinareo? Ndry, ny resaka ela be mihitsy izay. Fa mbola te handre anao koa aho mba tsy hisian'ny lakolosy tokana e. Tsy tiako io mihaino feon-dakolosy tokana io fa manimba zavatra be dia be io ry Bako a. Tena marina ny anao ry Andry a. Tena mety mihitsy izao ataonao izao. Mhm. Ka henoy ary aho fa ny marina no tena ilainao. Marina izany? Ah, ny tena marina e. Aha, henoy ary ahy e. Mhm. Asa moa na fantatrao na tsia fa manana anton'asa tena tsara Naivo teo aloha. Mhm. Ary dia noho ny fikatonan'ny orinasany dia lasa manao an'io sofera taxi io izy. Mhm, mhm. Ataoko fa fantatrao tsara izany e. Tena fantatro kosa izany aloha e. Aha. Le taxi nefa tsy anay fa an'olona. Mhm. Ary fantatrao tsara koa fa tsy mora ny fanenjehana ny hofan'ny taxi. Fantatro tsara izany ry Bako a. Dia nanomboka hatramin'ny nanaovany taxi a. Dia nitotongana ambany dia ambany ny fari-piainanay. Tena lasa sahirana be izay efa mianaka. Ataoko fa fantatro koa izany e. Fantatro daholo izany e, fantatro an. Tena tsy tafavoaka izay e. Boka ny trosan'olona fotsiny. Dia nanomboka teo ny olana tao an-trano satria tsy ampy foana ny vola. Ny hofa-trano, ny saram-pianaran'izy dahy, ny sakafo, ny fanafody sy ny saran-dalana sy ny sisa e. Raha sendra misy marary izany moa dia tena fahoriana miampy fahoriana mihitsy. Any ka tonga ny fahasorenana ka na zavatra kely fotsiny aza no miseho dia lasa mivadika ho ady tsy misy toy izany. Dia hono ary Bako, adino ve izany ilay voady tany amin'ny tranon'Andriamanitra hoe na amin'ny tsara na amin'ny ratsy? Na manan-karena isika na malahelo. Tena adino e. Ie, dia tohizo ary e. Dia mba sendrasendra koa mba tsara vintana aho nahita an'io asa misy ahy io amin'izao fotoana izao io. Fantatrao io? Fantatro koa io e. Tena vintana tsara tsy mbola nisy toy izany e. Isaorana an'Andriamanitra fa fitahiana avy aminy nahazoako an'io asa io. Raha mba fantatrao manko fa io orinasa Esahako io no miantoka ny hofantrano, ny jiro sy rano, ny fitsaboana sy ny fanafody raha sendra marary dia inona koa re ny retraretra e! Nefa ny karamako amin'izany a, tsy takatry ny sainao. Izany ve? Aiza ianao no hahita ny toy izany? Fa fa ho setrin'izany kosa dia miasa mafy a. Tena miasa mafy. Ary hono ary Bako? Ary ny ny fiarahanao sy ny tale? An? Ay, miaraka tsara izay ka. Eny e, fantatro fa miara-miasa. Fa ny tiako lazaina hoe misakaiza. Tafiditra ao amin'ny asa daholo izany ry Andry a. Mahazo tombontsoa be dia be aminy aho fa misy tambiny koa e. Azonao? Dia mbola adino koa ilay voady masina an? Dia adino indray koa e. Fa zao e. Ohatry ny hoe manindritsindrona ahy Andry amin'ity hoe adino ny voady masina ity. Ka tsy za irery ne no manadino e. Eh, fa ianaivo koa manadino? Tena izany mihitsy. Ohatry ny tsy misy ianao ao an-trano. Raha ireo zanany ireo dia hitany tsara fa ny reniny, hum, tsy fantany akory na ao an-trano na tsia. Ary amin'ny lafin-javatra rehetra izany an. Azonao? Azoko tsara e. Ehe. Ah, kosa e. Vao 25 taona anie ary Andry e. Dia mandeha matetika mivoaka ny renivohitra ianao sy ny tale? Marina ve izany e? Tena marina izany. Tsy maintsy miaraka aminy aho satria nanangana usine izy any Morondava sy Mahajanga. Dia atsy ho atsy koa hisy hoe hotokanana any Antsirabe e. Tena mandroso be aloha ny azy ny asa e. Indraindray misy telo andro, efatra andro tsy eto. Asa daholo izany e. Eh, sery bako e, dia finaritra ery ianao amin'izany an. Tena faly aho aloha e. Tsy afenina mihitsy izany. Za ary izao mieritreritra hoe maninona aho moa raha mba asaiko alohan'ny tale koa ny saram-pianaran'ny ISTA. Sao dia mba manararaotra loatra kosa e. Sa ahoana hoy Andry? Za ve no anontanianao? Zao an, ze ataonao fa tsy zaza intsony ianao. Afaka mahafantatra ny tsara sy ny ratsy, ny tokony atao sy ny tsy tokony atao e. Mandalo ny fahatanorana ry Andry a. Zay ny hany fantatro. Sady tsy vitan'izany fa ny toerana misy azy zao an, tsy misy indroa amin'ny fiainana. Eny ary e. Dia hono ary Bako? Io tale io moa manambady sa mpitovo? Manambady aman-janaka. Eo amin'ny 13 sy 15 taona moa izy izay e. Eh, fa ahoana? Dia tsy fantatry ny vadiny ve ny fiarahanao sy ny tale ary? Ah, tsy miditra amin'ny fiainan-dry zareo any kosa aloha e. Anjaran'ny tale no mandamina an'izany fa tsy ahy. Dia hono aloha e, miala tsiny fa manontany foana aho e. Ah, tsy maninona ka. Ianao io moa ry Bako, raha tsy diso aho toa efa niofana ho mpiandry an? Ee, ny tena mbola miofana mihitsy aho izao fa tsy mety mbola tafita e. Mbola sahirana kely amin'ny fitadiavana ity fa angaha tsy loza e. Ah, vazivazy ray an-dalana fa tsy maintsy mbola ho eo ihany aho fa miandry fotoana kely fotsiny e. Tsy adinoko ny manasa ny andry rehefa tokanana aho. Tsy adinoko ianao e. Eh, misaotra anao aloha tsy manadino kanefa azo omenao tsiny aloha raha mivatambatam-piteny hoe tsy mety izao ataonao izao ry bakivololona. Tena entinao any an-kady ny tokantranonao. Any an-kady ahoana ary? Ka Ka ianao tena mampifangaro zavatra tsy azo ampifangaroana e! Ka samy manana ny fijeriny io ry Andry a! Fa raha za aloha an, vizana be amin'ilay fiainana mitsipozipozy aho. Dia izay. Tena leo an'ity tsy fananana lava ity aho. Mahantra foana, mahantra foana. Ha! Leo aho ka. Izaho mba miaina tsara. Eny e, marina fa miasa mafy aho fa manana izay mba ananan'ny olona e. Tsy mangataka, ny tsy mitrosa voky foana. Ie, ka izao ry Bako a. Eh, tsy hitananao ela fa voalohany aho dia misaotra anao nanaiky ny antsoko sy nitafatafa tamiko e. Tsy misy isaorana izany e. Ah, faharoa, sarotra ny miditra amin'ny raharaha tokantranon'olona. Ny ady eo amin'ny mpivady indrindra indrindra. Fa raha ny hevitro an, dia tokony mba hihaona ianao sy Naivo. Mihaona manokana mihitsy. Amin'ny fotoana hoe tsy fantatro fa dia ianareo roa irery ihany an. Mihaona amin'ny fo tony dia tony. Dia ho resahanareo ny olana rehetra dia manantena aho fa hahita soa amin'izany nareo. Fa ny tokony tadidianareo sy hojerenareo dia ireto zanakareo e. Tsy mbino ireo fa mampalahelo ny mahazo azy raha mikorota aminareo roa, mba fantaro izany e. O ry Andry a! F'iza no milaza aminao fa mikorotana izay e? Efa eo an-dalana nareo izao ry Bako a! Ka aleo misoroka toy izay mitsabo hoy ny fitenenana. Ohatr'izay foana anie e! Aleo aho misoroka. Eny indray ary e! Ndry, fa andro inona androany no mba tonga aloha ianao e? Fa ahoana ihany ary e? Tonga tara tsy azoazonao. Tonga aloha toa tsy mety aminao. Ah, tsy hitako ihany hoe atao ahoana ihany ianao ity. Ah, mba gaga fotsiny aho fa tsy hoe tsy mety e. Manahirana ny miaina e. Za zao mba nieritreritra hoe mety hahafaly anao fa afaka aloha androany. Sss, aleo ajanona any za fa misy mahatsara azy ihany nahatongavanao aloha. Fa ahoana? Izy dahy manko nentin'i Neny any ambanivohitra. Dia, hay ve e? Za zao mihevitra hoe ao ry zareo. Ianao moa efa lasa tamin'ny maraina. Dia tonga teo Neny dia nety nanaraka azy satria hoe efa tsy mianatra izy dahy. Mba miova rivotra hono e. Moa koa mahatsiaro mangingina hono izy mivady. Tsara kosa izany ko. Misaotra azy mivady ihany. Faly ery angamba izy dahy izay. Ah, ndray izany hafaliany. Ray minitra dia voapirina ny entana dia lasa. Fa zao e. Araraotina eny aloha ny tsy maha eo azy dahy fa antsika miresaka tsara. Miresaka? Eny oa. Ha, isika angaha moa mba mahay miresaka? Tsy mahay miresaka tsika e. Tena marina izany saingy amin'ity indray mandeha ity dia tsy maintsy miezaka ny hahay miresaka tsika sady... Za nefa izany tena kamo be. Sady zao ve vao mipetraka an-trano dia hoe she. Ka zay indrindra ange e! Zara ary ianao mba ato an-trano. Dia resaka inona anefa ary e? Sao resaka mankarary an-doha fotsiny? Hum. Resaka tsy tokony hankarary an-doha aloha satria momba ny fiainantsika ato an-trano e. Fiainan-tokantrano izany ry baky vololona a! Tsy efa mandeha tsara ve ny fiainana ato e? Jereo fa inona ny zavatra tsy tongako ato an-trano mba hampilamina ny fiainana? Tonga ny armoire be misy fitaratra, tonga ny salon tsara tarehy, tonga ny fatana isan-karazany, tonga ny fahitalavitra miloko, tonga ny kilalao isan-karazany ho azy da, bisikileta, fiara kely sy ny sisa e! Tongako ato daholo izany. Tongako daholo izay zavatra tsy nananantsika nandritry ny fito taona nifadiana izay. Tongako daholo ny zavatra tsiriritin'ny tokantrano hafa. Dia tsy hitako izay hoe inona no... Eh, eny e, tena marina dia marina izay voalazanao izay. Tonga anao ato an-trano daholo marina ny zavatra ilaina sy tsiriritin'ny olona rehetra. Fa ny tena tsy misy ato amin'ny tokantranontsika dia ity, ny fitiavana. Ny inona hoe ry Naivo? Ny fitiavana hoa. Ritra ve sa lany fongana sa nifindra toerana sa... Sa maninona? Asa, sa maty? Tsy haiko ny mamaly azy fa amiko dia io fitiavana io izao no tsisy ato intsony. Hum. Tena olona mahagaga mihitsy ity ianao ity ry Naivo. Mahagaga ahoana e? Dia ianao indray no miteny an'izany hoe nankaiza ny fitiavana? Andray. Fa ahoana ary e? Izaho no tokony hiteny an'izany fa tsy ianao mihitsy. Satria ianao io no manomboka ny tsy mijery ny fisiako ato an-trano. Ay, ka tsy ady hevitra ny amin'ny hoe iza nanomboka anie no tadiavintsika fa hoe... Aa, azafady an. Tsy maintsy mba lazaina kosa ny marina e. Marina inona e? Iza no nandroaka ny fitiavana tato amin'ny tokantrano? Iza no fositra? Avy amin'iza no nipoiran'ny olana? Tsy maintsy jerena kosa izany vao manohy izay ho tohiny an. Dia tadiavina tsara. Vizana avy niasa hono Ranaivo dia vita ny sakafo dia lasa miherotra any am-pandriana. Eh, ka eza izy hoe vizaky ny asako. Ny maraina, maika hitady vola Ranaivo. Tsy mahajery ny ankizy akory fa tonga dia lasa any. Tsy miverina raha tsy hariva. Ny vola tonga ato an-trano nefa dia manify dia manify. Dia tahaka izany foana. Miasa, vizana, matory. Miasa dia vizana dia matory. Sady tsy vitan'izany fa na sabotsy na alahady na andro fety dia izany Ka foana. manao an'izany aza mbola tsy ampy ihany ny ato an-trano ka maika fa... Ny olona rehetra samy miasa mafy ry Naivo a! Fa maninona e? Fa ny vady aman-janany mbola mba hitany ihany a! Fa ny anao na dia ohatran'ny hoe tsy misy mihitsy ny manodidina anao e! Ny ankizy mba hoe mbola hitanao ihany. Fa za, za vadinao. Ah, zay vao mazava amiko. Inona no mazava aminao? Zay vao mazava e. Ahay izany mamaly faty ianao io izao. Zay vao mazava amiko. Nahatsiaro ianao taloha ireny hoe tsy mijery anao aho na hoe tsy hitako ianao. Dia anjaranareo indray izany izao no tsy mijery anay. Tena olona marary saina ianao ry Naivo a. Ah, izay fombanao manao teny mahery sy manindrontsindrona fanaonao amiko io, izay mihitsy no tena tsy zakako aminao e. Ratsy fiteny sy may vava loatra ianao. Nefa mino 100% aho fa ny talehanao tsy mba mahazo an'izany. Fa teny mamy, miangotingoty. Ha! Inona izao no idiran'ny tale amin'izany? Aha! Mba omenao teny marary toy izany ve ny talehanao e? Ka e izy izany hoe taleko. Ny talenao ve no omenao teny marary amin'ny lazainao? Ka tsy eo ihany ianao dia voadaka. Ny olona mamelona anao indray no... Eh, ka zay nge le izy e. Zay le izy ahoana e? Ny olona mamelona indray ve ho any? Za tsy mba mamelona ô. Efa resy aho manko izao dia tsy misy vidiny aminao intsony. Fony za mbola be karama anefa dia mba nanana an'izay mba toeran'ny raim-pianakaviana ihany saingy izao efa fanary any amin'ny fako satria kely fidiram-bola e. Ny adinonao nefa dia ny hoe tsy fidiny ihany izao fa ny orinasa nisy ahy no nikatona e, fa tsy hoe niala tao amin'ny naha-poko aho akory sanatria ny vava. Ka inona no tianao hatongavana fa lava toriteny mihitsy ity ianao ity? Ah, ny tiako holazaina aminao dia izao e, na be fidiram-bola na kely fidiram-bola dia tokony mba asiana hajany ihany ny maha raim-pianakaviana ahy, fa tsy dia hitsakitsahana sy atao tsinontsinona toy izao. Ka za nga moa manitsakitsaka anao e! Ary manao tsinontsinona anao ahoana koa? Eh, tena manitsakitsaka ahy mihitsy ianao e! Saingy tsy tratra ambodiny moa ka dia afa-miala. Sady ny fomba ataonao dia ity fomba ratsy tena makarary fon'ny lehilahy mihitsy. Ahoana moa izany fomba ratsy lazainao izany? Ah, za aloha ohatran'ny tsy te resaka an'izany fa... Aleo resahana mahitsy ka. Avohay ny alahelonao dia ho hitantsika eto ny fahamarinany fa sy ohatry ny mandreraka any ny fanendrikendrehanao izany. Ka mba hazavao amiko aho ireny akanjo kely feno ato an-trano ireny e! Ahoana ireny? An? Tsy mbola nanao an'ireny ianao tato an-trano. Fa rehefa mandeha miaraka amin'i Ngatale any amin'ny faritra any ianao vao mitondra an'ireny. Feno an'ireny ny ato an-trano e! Ô ry Naivo a! Inona e? Sao dia efa lasa adala ary ity ianao? Mba fantatrao moa ny hafanana any amin'ny faritra? Any Mahajanga ohatra. Dia maninona? Mba fantatrao? Akanjo fanaovana any amin'ny tany mafana ireny fa tena tara be ianao. Ay, ary ireny tasy menamena eny amin'ny tendanao ireny, inona indray ireny? Inona mampimehy anao amin'izany e? Hmm. Dia mbola tsy fantatrao koa fa voan'ny aretina aty aho rehefa mihinana sôkôlà. Mbola tsy fantatrao koa izany? Nisy ireny vazaha avy any andafy ireny tonga nitondra an'ireny sôkôlà ireny. Dia tsy naharitra aho fa mba nihinana. Dia tonga ny menamena eny amin'ny tendako araka ny voalazanao. Fa ny mahavoa anao io koa nge ry Naivo dia ianao lasa ohatry ny lavalava maso izany e. Jerijerenao daholo ny fiainako. Ka ho reraka amin'izany ianao ko. Tsy ny maso ihany fa ny orona koa. Notadidiko tsara manko ianao le indray hariva iny. Hoy ianao tamin'izany hoe maimbo sigara be nge ny takolakao izany e. Tena marina izany fa mpifoka sigara daholo ny mpiasa manodidina ahy. Indrindra fa ny tale. Ka ahoana moa ry Naivo no tsy ho maimbo sigara? Ah, za moa aho aminao tsy te resaka an'izany satria efa fantatro mialoha anie ny valin-teninao e. Ka tsy maintsy resahana e, dia tsy maintsy valiana fa tsy azo avela amin'izao. Fa zao ry Naivo a. Inona e? Fantatro fa tena tsy zakanao satria. tsy nahazatra anao ny fandehanako miasa. Aa! Aa, aza tapahanao aho aloha. Ary aza mandà ianao fa izay no marina. Tena tsy zakanao. Ka apetrako aminao ny fanontaniana. Tianao ve ny hijanonako amin'ny asa? Hum? Valio ahy e! Tianao ve hoa ny hijanonako amin'ny asa? Dia ny vola azonao no ivelomantsika. Izay no tianao sy mampilamina ny fiainantsika? Raha izay an, dia ajanoko io raha io no mampisy olana amintsika. Fantatrao tsara anefa tsy mahavelona antsika ny asako e. Fantatrao tsara izany. Ho aiza moa tsika raha mijanona amin'ny asa koa ianao? Hay! Ka aza be menomenona sy be tsikera sy lava maso sy lava orona ary. Petraha tsara fotsiny. Eny e, toeran'ny lesy io ihany no misy ahy izao. Fa na izany na tsy izany dia mba asio hajany ihany e. Fa na resy aza mbola raim-pianakaviana efa mba nahitana soa ihany. Aza dia hitsakitsahana sy tsindrofa lava fa sao hisy todiny ihany izao ataonao izao an. Ianao sady kely vato no mbola be fananarana indray. Dia tsy haiko ny miresaka aminao ka. Aleo dia tsorina aminao ny eritreritro. Hoe ahoana e? Leon'ny mahantra ahy e! Azonao? Tena mankaleo be ihany tsy misy an'izao. Tsy misy an'itsy, tsy misy... Tsy tiako e! Sady za koa ne tsy mibodo izay azoko ho ahy fa hitanao ny zavatra isan-karazany tongako ato an-trano ireny e! Na ho anao, na ho an'ny ankizy. Mahazo ny vidin-kasasarako daholo nareo mianakavy. Ka mbola inona indray no maha-osaosa anao e? Ody lesy ry Naivo a! Ah, i Andro marina. Fa ahoana ry tia? Ah, mandrosoa aloha lahy. Tena handroso mihitsy letsy a! Eh, dia mipetrapetraha. Mhm, misaotra. Eh, ka manahoana aloha ny fahasalaman'ny lahy e? Salama tsara lesy a. Elah manahoana? Ary efa lasa nianatra angaha izy dahy? Eo ihany lesy a. Izay no mampilamindamina ahy io, vao avy nanatitra azy tany hianatra mihitsy aho dia niantsena. Dia manao lakozia e. Mampiry trano aho izao elah tonga io. Ka sao dia manelingelina an'lah raha izany ko? Iray minitra dia vitako ny fampirima trano fa tsy taitra elah e. Efa vita fiofanana amin'izany ny aty. Mampime mihitsy lesy elah aty ry Naivo ka. Inona mampime an'lah? Fa ahoana? Hein? Elah moa misotro kafe? Hum, misaotra lesy fa efa nisotro aho. Ka inona ary no atao an'lah e? Hum, aza misahirana lah fa zao e. Ny rano mangatsiaka aloha no ataovy eto akaikiko eto. Fa ahoana lty? Eny ho'ako. Ilain'lah zany rehefa kelikely eo letsy a. Fa misy inona ry Andry a? Zao letsy ry Naivo a. Ny tena marina dia ohatry ny miala tsiny amin'lah aloha a. Tsy hoe miditra amin'ny raharaha tokantranon'lah. Fa ialahy moa efa niantso ahy dia naka ny hevitro mikasika ny zava-miseho amin'lah sy Baky Vololona e. Tsy marina moa izay e? Tena marina mihitsy izany ary isaorako an'lah. Ka izao e, tsy vitan'ny hoe nanome hevitra an'lah an. Fa nanezaka nananatra ny baky volona ihany koa letsy e. Dia mbola isaorana an'lah koa ny tamin'ireny rehetra ireny e. Dia tsy nijanona tamin'izany aletsy fa noho ny alaheloko an'lah sy ny zanak'ialahy dia nanao fanadihadiana mikasika ny baky volona aho. Ka asa na nety ny nataoko na tsia araka ialahy aloha. Ah, tena nety aloha ny nataon'lah ka nahitana vokatra nefa ve sa. Aa, fa alohan'ny resaka aloha an. Hoe ahoana? Nanao ahoana ny fihetsik'i Baky Vololona ato an-trano aloha an? Vao mainka ampisehoany ahy fa izy no mitondra ny tokantranonay. Za rahateo moa hitan'lah fa tena latsaka ambany dia ambany. Dia vao mainka mahazo hery izy e. Toy ny rivo-doza lesy a, mahery vaika be. Ary dia misafotofoto ny sain'lah araka ny fomba fitenin'lah iny e? Tena misafotofoto mihitsy. Sady mahasosotra aminy le ty dia zao. Tsy mahamenatra azy mihitsy ny zanany. Tena izany ve lty? Reo koa moa rehefa mahazo kilalao isan-karazany dia mipetraka. Hanao inona koa moa e? Tsy vitan'izany fa hitan'lah le fiara niasako iny moa simba dia mbola tsy an'asa ny naman'lah hatramin'izao. Ary dia izao mikarakara tokantrano izao e! Tsy maninona lty izany a! Ialahy indray izany no vehivaviko! Amiko lesy izany tsy olana mihitsy izany ry Naivo a! Amiko anie lety tsy misy olana e! Sao heverin'lah hoe mamparary fo azy izany? Hatramin'izay nikarakara tokantrano foana na mbola tamin'izao na tao amin'ny orinasa niasako aza. Tsy maintsy vita tsara daholo na ny ato an-trano na ny ankizy vao lasa miasa. Efa mahazatra ahy io e. Tena hitako tsara izany ka. Ny vadiko aza gaga no mitsiriritra ny toeran'ny baky vololona mihitsy letsy e. Dia nampisy olana kely taminay sy Lala mihitsy aza izaho tsy mba mahavita raharaha ao an-trano izany a. Dia mahazo paingotra kely rehefa miresaka anareo. Mba jereo ange ny fikarakaran'i Naivo an'izao sy izao e. Dia elah indray no bedy. Dia elah izany no atao modely hoe jereo Naivo. Raha tahaka an'i Naivo daholo nareo lehilahy dia tena miadana ny vehivavy, etsetsetsetra sy ny sisa. Izany no nataon'i Naivo nefa dia izao no nifaran'i Naivo e. Ka eo indrindra izao ity tsika. Tena malahelo an'lah mihitsy aho. Ohatry ny hoe tsy rariny kosa lesy ny mahazo an'lah. Sambany mba nisy olona mitsetra. Dia ahoana ary? Hum, tena niezaka nitady sy nikaroka ny tena marina mikasika ny bac vololona aho. Azon'lah ve aloha izany e? Misaotra an'lah aloha e. Dia ahoana? Dia tena marina letsy fa tena manitsakitsaka an'lah mihitsy bac vololona. Miala tsiny amin'lah fa mba mila mandamin-tsaina tsara aloha elah. Lazao lesy fa olon-dehibe ihany aho ary. Ka ny olon-dehibe mihitsy anie lty izao no mivaralila e. Elah moa fantatro fa efa zatra ato e, tsy izay? Ka lazao aho izay lazain'lah. Zao lesy ry Naivo a. Tena miaraka bac vololona sy ny talehany. Ary na ny hotely fandehanan-dry zareo aza dia efa hitako. Na ny efitra manokana ho azy ireo koa aza efa fantatro avy amin'ireo mpiasan'ilay hotely e. Ny sariny efa azoko. Ity ny anaran'ilay hotely sy ny efitrano falehany. Dia izay. Hum. Tehirizo any amin'lah ny sary fa mbola hisy ny fotoana ilako an'izany. Mhm. Sady tsy azoko tehirizina ato an-trano ireny sao hitan'ny zanako ka hitondra adin-tsaina ho azy ireo. Tena marina izany amin'lah izany. Dia izay lesy no azoko natao aloha. Teny isaorana an'lah lesy ry Andry fa tena zava-dehibe izay vitan'lah izay a. Eny e, raha mbola misy zavatra azoko atao amin'lah dia manao ihany aho. Saingy izao ny anatra omeko an'lah a. Tandremo sao mieritreritra ny hamaly faty lesy ry Naivo a. Anah lesy izany a. Hum. Lazaiko ihany sao manao tao foana lah noho ny tendrombo tsy mba namana. Ireo zanak'ialahy anie ity no hitondrany mangidy ry Naivo e. Hein. Aza matahotra ialahy fa tsy maintsy alamina tsara ny saina rehetra rehefa tratran'ny trangan-javatra toy izao. Alamina tsara daholo ny zava-drehetra. Fa tsy hoe ny namako anie ialahy dia hoe momba an'lah e. Ary tsy hoe manome fo an'lah fa tena tsy mety mihitsy aloha izao ataon'i Baky Vololo izao e. Tena marina. Ka atao ahoana raha fa izay no heveriny fa mety e? Tsy mety hoa satria izao lty e. Ny olona mpiofana ho mpiandry izany anie lty araka ny mba fantatro an, dia olona miezaky ny hadio e. Ka aiza anie izay mbola mpiofana ko. Mbola eo an-dalana ho mpiandry anie izy izany lty e. Mbola tsy tena izy. Na izany aza ve. Ka aza mivadika atidoha amin'izany lahy e. Ny mahavariana ahy anie lesy dia ny filazany tamiko tamin'ny fifaliana be hoe Asaiko ianao ry Andry rehefa ho tokanana aho. Izay no lazainy ahy. Izany hoe hiditra amin'izany izany izy. Ka tsy izay lazain'ny olona rehetra lesy dia ho marina avokoa. Izay tokoa angamba lesy fa mbola mamerina ny teniko amin'lah. Aza mamaly ratsy amin'ny ratsy ialahy. Izay anie ry Naivo e. Hevitr'ialahy izany fa ny ahy hafa no niandaminako azy e. Ka ahoana indray e? Han? Hitan'lah. Inona? Amin'ny fotoana andehanan-dry zareo ao amin'io hotely io dia mody hanao mpiasa ao aho. Oh lety ry Naivo a! Ary dia ho tratrariko ao amin'ny efitrano mihitsy izy roa. Hitondra basy aho. Oh lety e, sao dia mba. Ary dia le tale mihitsy no tifiriko voalohany fa i Bako vololona kosa ataoko mijalijaly vao maty. Oh lety ry Naivo a, tsy mety ange lty izany e! Henoy ny lahy aloha e! Henoy tsara. Tsy maintsy esorina eto amin'ity tany ity ny karazan'olona toa anareo. Ny olona ohatranareo no manimba an'ity tany ity. Madio ivelany fotsiny, fa maloto anaty toy ny fasana. Menatra an'ireo zanatsika ireo raha izany eo amin'ny toeranao. Milaza azy ho masina ery. Hay ny tena maloto indrindra eto amin'ny fiarahamonina. Mpivaro-tena mihaja. Ny vola azo amin'ny fahalotoana no amelomana ny vady aman-janaka. Izao no miasa mafy. Io fitiavam-bola be loatra io. Tsy menatra ny manitsakitsaka nefa nanao voady teny amin'ny alitara. Milaza mivavaka isaky ny teny. Baiboly an-tanana isaky ny alahady. Ny alatsinainy nefa aty amin'ny hotely. Miasa mafy mitady vola. Ka zao ange ry Naivo a. Mangina e! Za zao no miteny. Efa nihaona tamin'lah ry tale tsy vanona ity ary efa nananatra an'lah hoe tsy hanadala ny vadiko. Nefa mbola nataon'lah ihany izany. Ka dia inona an'lah? Andriamanitra o! Ahoana? Miantso an'Andriamanitra ianao? Sa an'izany ve ianao e? Dia hamaly anao izany Andriamanitra antsoinao izany e? Io lelanao mpandainga sy ratsy fitenenana tamiko io no ho esoriko voalohany amin'ity antsy maranitra ity, satria tena lelan-devoly. Hodidiako moramora indray ny tanany. Reo ny mpandray ny vola azo amin'ny faratsiana. He! Aza be fihetsika eo fa sao dia manaraka vetivety ny sakaizanao eo an! Ah! Ela nitoratorahana-nareo ka navomason'angatra. Eh! Aza mihetsika mafy ialahy ry tale fa basy ity an-tanako ity. Ary ianao ry bako volona, mirakofa lamba ianao fa na mijery anao aza marikoriko ahy. Ela ny ela tratrako ihany. Izao no mpifanao mpiandry, mpiandry amboa angamba. He! Miala ao an-trano milaza ny manangana trano any ambanivohitra, milaza manao fifanana ho mpiandry, milaza miotra ary, miotra atsy e, milaza ny miasa mafy, mitady vola, manao iraka atsy ary e. Tena le karazana vehivavy faran'izay ratsy. Sady aseho amin'ny fomba tena tsy rariny ny zavatra atao. Nefa mbola ampiana lainga ihany koa anaronana ny rainy atao. Tena karazan'le vehivavy ratsy hoy aho. Ratsy noho ny biby, ratsy indrindra eto an-tany. Tapitra androany ny tantaran'izany biby izany. Ohatra e, inona indray ary ity vaovao ratsin'ity gazety ity e? Andraso io vakiana aloha. Talehan'ny orinasa sy ny sekreterany maty tao amin'ny hotely lehibe tamin'ny fomba tena feno habibiana. Tamin'ny fomba tena mahatsiravina tsy zakan'ny saina no namonoan'ny olona tsy fantatra ilay vehivavy iray eo amin'ny 25 taona tao amin'ny hotely iray eto an-drenivohitra. Araka ny vaovao voaray avy amin'ny mpiasan'ity hotely ity dia talehan'ny orinasa lehibe ilay lehilahy Ary sekreteran'io tale io ity vehivavy voarasarasan'ny antsy ity. Andriamanitro ô! Dia vitan'i Naivo ve? Tena loza ity. Hum. Andraso tsoko fa tena lasa adala ilay Naivo iny. Traso mihitsy. Allô? Allô? Naivo? Ah, Naivo ihany ity e. Ô, le ity ry Naivo a! Tsia, inona ity mahataitaitra an'lah ry Andry e? Fa zava-doza inona ity nataon'lah ity a? An? Zava-doza ahoana f'elah ve mitapy e? Za indray no lazain'lah mitapy f'elah no mamono olona ity mba inona? An? Ah, mamono olona ahoana l'ty e? Aza mody adala eo tsy elah. Vakio ny gazety haingana lah. Ka tsy mahita gazety ho vakiana izany aloha ty ka ahoana? Ahoana ny tsy hahita gazety elah e? Ka mbola tsy tonga aty Manakara amin'izao ora izao ny gazety fa. A? Any Manakara ahoana e? Ka maka rivotra aty Manakara ange izay telo mianaka e! Oltiry Naivo a, hatramin'ny oviana? Efa herinandro izao fa tena tara mihitsy ange elah izany e! Fa ahoana ary izany le ty e? Fa ahoana ahoana e? Maka rivotra aty amin'i Dada sy Neny ity izay an! Efa ho herinandro izany e! Ss! Elah ty ve marenina e? Fa inona no mahazo an'lah io e? Ka izao ange lty e! Ahoana ny ilazako azy an'lah re e? Lazao letsy izay lazain'lah fa efa dodona ho eny an-dranomasina izay telo mianaka. Ka izao lty ry Naivo a! Haingana lah oa! Inona moa ilay nolazain'lah teo hoe namono olona sa inona moa no nolazain'lah teo? Rahoviana aloha elah no mahita gazety e? Ah, tonga amin'ny roplanina anio atoandro ny gazety aty. Dia raha hariva ambony sasany izany izay vao mahazo gazety. Dia mividiana gazety ialahy anio dia anio ihany. Fa inona no lazain'ny gazety e? Vakio fotsiny lesy ny gazety a! Zay veloma ialahy. Allô? Allô? Ah, andao rankizy fa lasa adaladala koa ngamba le Andry iny ah. Renareo teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Manitsakitsaka. Nosoratan'i Raminosoa Jacques Aimé. Nolalaovin'i. Faly sy Rakoto. Niaraka tamin'i Vanjo. Nandray feo sy nanatontosa. Bruno Rakotomalala sy Olosoa.